Tsy tokony hisy latsaky ny 5 alina sy 2 hetsy intsony ny karama eto amintsika araka ny lalàna efa nivoaka tamin'ny 20 septambra taona 2024. Miantso ny mpiasa rehetra anao hetsika mafy araka izany ny randrana sindikaly raha toa ka tsy misy ny fampisondrota karama na fepetraraisin'ny fanjakana manoloana io. Ataony mpitondra kilalao ny mpiasa malagasy ho izy ireo ary pitehana ihany koa manoloana ny fandanimbola maro hita ataon'izao fitondran'izao ankehitriny. Raha ohatra kosa tsisy fanapahakevitra raisin'ny fanjakana dia tokony manao hetsika mafy no izao tsika ao aoriana izao satria manjary lasa lalaovon'ny fanjakana eto fotsiny zany tsika mpiasa. Fa maninona izy ny afaka mandany vola eto sy roa ery fa maninona ny tsy mijery ny ety amin'ny mpiasa. Ataovy mazava ao anatin'ilay izy zany dia efa lalàna efa mipetraka io ilay lalàna mivoaka tamin'ny 20 jolay 2024 dia efa nivoaka ihany koa tamin'ny 20 septambra 2024 karama zany tokony tsisy latsaky ny 5 alina sy 2 hetsy intsony fa tokony miakatra noho izay. Mpiasa-panjakana ary zao efa mitaky mihoatra an'izay fa maninona ny tsy avoaka ilay izy raha mitaraina ny orinasa hoe zay tsy afaka manao manaova fanarahana manokana amin'ny fanjakana nareo ahenao ny hetra ohatry anjara amin'ny fanjakana zany fa ny mpiasa ho an'ny asa vitany dia mendrika izonitra karamana izy. Tsy hisy fampandrosoana eto amin'ny firenena raha izao no nitohy ho hiatran'ny randrana sindikaly. Izany takin'izy ireo ihany koa ny fanavaozana ny fifanarahana fiarovana amin'ny asa. Fanavaozana ny contrat social nouveau contrat social vaovao tokony apetraka eto Madagasikara satria hitantsika tamin'ireny Covid ireny zany tsy hita mihitsy izay mba nijerevana ny mpiasa. Potika ny mpiasa zany tamin'ireny tsy hita izay raisin'ny fanjakana dia tokony miomana dia n'izao tsika mpiasa sy ny fanjakana. Maninona izay no miteny an'izay satria raha karama zao dia sy ny fampiarana ny lalàna dia misy tanàn'ny fanjakana mipetraka ao. Ny resaka knaps ataon'ny olona mpitatana tantely ava-drakotra nefa mampiasa vola ny knaps dia makaizy ireny vola ireny tsy mamaty amin'ilay mpikambana fa mbola isa-telo volana ihany mandray dia io tsika sahirana. Dia ireny zany tokony avaozina ny code de prévoyance sociale. Ohatr'izay koa ny resaka fahasalamana fantatsika tsara zany fa Covid zany iza fahasalamana tsy mba nahazo fitsaboana mihitsy ny mpiasa zany fa mihainohaino fotsiny eo zany zareo amin'ny service médical du travail ireny mihinana ny volan'ny mpiasa fotsiny. Tokony hisy politika mazava amin'ny fiahiana momba ny mpiasa rehetra ary tsy tokony hitovy ny karama ho an'ny orinasa mampiasa olona betsaka sy ireo mampiasa olona vitsy mba hisiny ny fifandanjana eo amin'ny vola ampiasain'ireo orinasa ho hiatran'ny avy eo anivony randrana sindikaly.